Izany fo babonao, renao izany tononkira am-panahy ataonay izany no anatonanay Anao, mitady, te handre, te hahazo ny fampanantenanao, ny fanomezanao toky fa manana hevitra tsara manana fitahiana manana ambiampy, manana fikasana hitahianao ny fiainanay Ianao. Mitenena Tompo. Ataovy renay, voarainay amin'ity andro voalohany amin'ny taona ity izany fampanantenana masina avy aminao Andriamanitra izany. Noho ny aminao Jesoa Kristy. Amen. Mitahy anareo Andriamanitsika ka mahatanteraka izay efa kasainy rahateo antsika amin'ity taona vaovao ity. Ary Izy, ilay Andriamanitry ny fiadanana, ilay Andriamanitry ny fitahiana, aminareo mandrakariva ho mandrakizay. Amena. Satria andro voalohany amin'ny taona, marina fa tena efa zava-dehibe sy atokantsika ho an'Andriamanitra mihitsy ny andro voalohany, dia tonga aty an-trano toy izao isika. Fa tsy ho tia tena koa izahay mitondra fiangonana, dia ho tazomiko aty mandra-pahatonga ny amin'ny 12 nareo. Tsy ho lava izany ity teniko ity an, fa ho fohy araka tsy izay mahazatra anao. Ny nahazatra anao hatramin'izay izany toriteny-ko fohy izany an, eo amin'ny 20 minitra eo, fa latsak'izany. Aok'izay ny fampidirana. Salamo faha-144 ny andininy faha-12. Sady tonom-bavaka io no havadika ho tso-drano kosa rehefa avy eo. Araka ny ilazan'ny mpanao salamo azy hoe, Mba ho tahaka ny zavamaniry maroroka ny zanakay lahy, ary ho tahaka ny vato fehizoro voasoratra tsara toy ny fomba ny lapan'andriana ny zanakay vavy. Ho feno ny trano fitehirizanay, ka hisy vokatra betsaka samy hafa karazana. Hiteraka arivoarivo sy alinalina ny ondrinay any an-tsahanay. Hahazaka be ny ombinay, ka mba ary tsy hisy ho rava na ho lasan-kobabo, sady tsy hisy fitarainana any an-dalambenay. Sambatra e ny firenena izay toy izany! Eny, sambatra i Madagasikara izay manana an'i Jehovah ho Andriamaniny. Amen. Izany tonon-kiram-bavaka nataon'ny mpanjakan'i Israely, Davida. Nanaitra be anay tamin'ny fanomanana. Mba aiza ny salamo nosoratan'i Saoly? Le premier roi d'Israël. Ary tena tsy nahita aho. Ary misy mpanjaka toy izany ange amin'ity tany ity. Premier roi d'Israël tsy nahasoratra na ligne iray aza ho an'ny firenena. Ary mety misy mpanjaka any tsy hieritreritra izay hitsodrano, izay mba hitady fitahiana, izay mba hihevitra ny fireneny tahaka an'i Saoly hoatr'izany. Fa Davida, ilay mpanjaka lehibe, le grand roi d'Israël, apetraka tsara ny toerana, le premier roi c'était Saül, le le grand roi c'est David. Ilay mpanjaka lehiben'i Israely izao manakoako ao am-pony izao vavaka sy fangatahana amin'Andriamanitra tso-drano ho an'ny firenena izao, mba ho tahaka ny zava-maniry maroroka ny zanakay lahy, zazalahy maroroka. Zazalahy salama ny dikan'izany. Zazalahy tena feno, maha-olona feno azy. Amin'ilay filazan'ny mpampianatra anankiray, dokotera izy io, manoratra boky amin'ny finoana. Ny ahalalanao fa maroroka tsara ny zanakao dia mitombo tsara ny volony isaky izay tokony hanapahana azy. Ary ao maso ny fitombo ny volon'ny zanakao. Maniry tsara ny volombavany dia rehefa tonga ny fotoana mila aratana iny mba ho afaka tsara fa maroroka io zaza io. Mitombo tsy misy aok'izany ny hohony, taolany izany. Dia ao maso ny hohony. zanakao sao dia efa maintimainty be ohatran'ny saribao anatiny ao. Fa maroroka be io zaza io. Ary henoy tsara izy amin'io izy maroroka be io an! Fa tsy hain-dava io an! Ka raha tsy voarakao maso ny fisasany ny fahavalana tenany, tena misy fofona io zanakao io. Oay, tsy mihomehy nareo. Ny zaza lahy dia misy an'izany rehetra rehetra izany ka tsy loza raha mitranga izany fa tena mariky ny hoe maroroka ny zanakay lahy. Ambonin'izany rehetra izany, ny saina aman-lehilahin'Andriamanitra azy. Tsy misy aok'izany zazalahy, zatovolahy, mpanompon'Andriamanitra. Rehefa amin'ny fahatanorany ny zaza, tsy mavitrika, tsy resy lahatra, tsy mazoto hanompo an'Andriamanitra. Tsy voataiza tao amin'ny fahazazana izany hoe zaro amin'ny lalana amin'ny lalana tokony alehany ny zaza. Tsy voataiza manko izany amin'ny fahazazana izany io zaza io ka any rehefa lehibe izy dia manara-po fotsiny. Taonao izy ho any am-piangonana tsy miraika akory. Omena baiboly izy tsy vakiany akory fa ampiriminy eo ambany. Tonga ny anniversaire-ny tolorana baiboly izy tsy ahoany akory. Ataonao baiboly teny gasy, ataonao baiboly teny frantsay, ataonao baiboly teny anglisy, ataonao baiboly en allemand, omena tsy ahoana. Tsy taitra izy. Tsy voataiza tao aloha tao. Izany no mahatonga antsika hivavaka amin'Andriamanitra hoe mba ho tahaka ny zava-maniry maroroka ny zanakay lahy. Zanaka maroroka voataizan'ny ray aman-dreniny hanakaiky an'Andriamanitra, hanompo an'Andriamanitra, tena lehilahin'Andriamanitra hatrany amin'ny fahatanorany. Ka rehefa ireny no tonga tompon'andraikitra, rehefa ireny ny hanana andraikitra ao amin'ny firenena, rehefa ireny ny hanana andraikitra ao amin'ny fiangonana, maroroka ireny mpanompon'Andriamanitra ireny. Mba ho tahaka ny zava-maniry maroroka ny zanakay lahy, ary ho tahaka ny vato fehizoro voasoratra tsara toy ny fomban'ny lapan'andriana ny zanakay vavy. Ny fomban'ny lapan'andriana izany an, izany voakalikaly tsy misy aok'izany. Asa na mbola ao ireny le tao anatin'ny rova fa io efa retoucher. Fa tamin'ny fotoan'androny aho mba nanana fotoana ihany izahay afaka namaky teny anatin'ny rova teny mahita an'izany lapan'andriana tsara tsy misy aok'izany. Na dia teny Ambohimanga aza, amin'ilay trano fatoriana Andrianampoinimerina tany Ambohimanga, voakalikaly tsara izany trano izany. Ny olona mikolokolo ny zanany vavy. Za tsy nanana na ray aza. Fa za matoky fa omen'Andriamanitra anaky telo voakolokolo ray aman-dreniny aho. Tehaka ho an'i Tompo e! Ho tahaka ny. Vato fehizoro voasoratra tsara toy ny fomban'ny lampanandriana ny zanakay vavy. Ny zazavavy tompoko tsy azo apetrapetraka fotsiny ohatry ny zazalahy izany. Ianao tsy dia araka ny hoe inona ny akanjo anaovan'ny zazalahy, inona no pataloha anaovana indray ilay feheziny amin'ny elastika ery ambany ery, atao ahoana izany. Tsy dia misy maharaka an'izany akory. Manao kiraro izy tsisy ba kiraro akory ny tombony tsisy olana izany fa raha zaza vavy manao zavatra somary debraye ohatr'izany somary neglige ohatr'izany vao manao ny akanjony afahoatra tonga dia taitra ianao ha manino ity zanako satria efa zatra nokolokoloinao io zanakao vavy io ny zaza vavy mila fikolokoloana mampianatra antsika Mba hijery akaiky io zanakao vavy io. Amboary tsara mba misy ho alainay. Hoy izy président, mihaona moa izahay mifampisangisangy. Tonga azo ika. Aiza ianao niakara aza maka vady ho an-janakao? Samy koa ve dia ho anontaniana? Sao manana be dia be ho hivoaka any amin'inona izahay? Tolo-tsaina omena antsika ray aman-dreny io, fahendrena omena ny zazavavy io, ne te néglige pas ma petite fille. Aza ianao no manaiky ho débrailler zany nefa zazavavy. Mahamenatra sady mampiomehy mahita vehivavy débrailler eny an-dalana. Mitovitovy an'izao zany débrailler zany. Misokatra ity dia hita misy aty ambany aty. Débrailler zany zazavavy zany. Tsy haka an'iny ho vadin-janako mihitsy aho na rahoviana na rahoviana. Débrailler. Debraye ny zazavavy, tsy mba mitakotakona hatraty ambanin'ny kianary kio hatraty ny olona no sisa dia tsisy tsisy miafina intsony ny tenany. Oh! C'est une jolie Nelson quoi! Ary tsy hanala baraka ny tenako dia handondona ny varavaran'ray aman-drenin'iny olona debraye iny aho. Ary dia nilazako azy tamin'ny toriteny teo teny ankarakarainy hoe, Nga dia tena tsy nisy fitahian'Andriamanitra mihitsy rankizy, tsy ampy vola dia lamba fo kely sisa no azo nanaovana ilay akanjo, dia tsy voatakona koa izay tokony hotakonana fa tsy ampy vola nividianana lamba. Tohizo amin'ny dantely iny rehefa fa manahirana. Tsy voakolo izany zazavavy izany. Jereo ny zanakao rehefa hivoaka ny trano. Araho maso ny akanjony ry dada. Anaro izy. Zanako, tsy ny akanjonao entinao hivoaka. Zanakao io, anananao fahefana io. Ampianaro an'izany izy. Mbola ambany fahefako ianao zanako. Manara-maso ny akanjonao aho. Sois respectable. Ho taona ahitantsika fifaliana ny 20 sur 20 2020. Ho taona. Amen. Ary dia ho taona hampifalifaly an'i Dada sy Neny amin'ny zanany lahy sy amin'ny zanany vavy ity taona 20 sur 20 nomen'Andriamanitra antsika ity ka hahatanteraka Hahatanteraka izany tso-dranoko aminao izany anaka, mba ho tahaka ny zava-maniry maroroka ny zanakay lahy, ary ho tahaka ny vato fehizoro voasoratra tsara toy ny fomban'ny lafanandriana ny zanakay vavy. Hamaranako ny toriteniko, lasa izay ny dix minutes, cinq minutes sisa. Ho feno ny trano fitehirizanay ka hisy vokatra betsaka samy hafa karazana. Hiteraka arivoarivo sy alinalina ny ondrinay any an-tsahanay. Hahazaka be ny olonay, ary tsy hisy ho ravana ho lasa ho babo, sady tsy hisy fitarainana any an-dalambenay hatrany Analakely ka hatrany Tsaralalàna any. Sambatra ny firenena izay tahaka izany, eny, sambatra ny firenena izay manana an'i Jehovah ho Andriamaniny. Ilay Ataon'ny Tompo hitahiany ny asa aman-draharahanao ny hevitra izany zanako. Hiasa ianao, hamafy iray kapoaka ianao, hijinja iray taonina. Han hampanatody akoho ianao, at akoho iray no na nasainao nanatody, akoho zato, atodin'akoho zato no va no horaisinao avy eo. Hitady ganagana ianao mba hampananahanao dia ganagana roa monja no vidinao tany an-tsena, hamokatra feno ny rovan'ny ganagananao. Ho tahian'Andriamanitra izany izany asanao izany. Dia hiompy ianao, hiompy ianao, dia hiteraka ny biby fiompinao rehetra, hahazo izay ilainao ianao, satria Jehovah Andriamanitra mampitoby manodidina ny anjeliny amin'ireny fiompianao sy Karakarainao rehetra ireny, tsy hisy mikasika an'ireny, tsy handalo ao ny aretina mamely an'ireny, tsy handalo ao ny zavatra maro mamelively ireny fiompianao ireny, ka izay ataonao rehetra amin'ity taona ity, 20 sur 20 daholo, fitahian'Andriamanitra aminareo. Amen. Mitehaka ao sisa manalava ny toriteniko fa tsy hisy fitarainana intsony any an-dalambentsika na iza hikarakara, na iza tsy hiraharaha, na iza hihevitra ny vahoaka, na iza tsy hanome na inona na inona an'io vahoaka ahian'Andriamanitra io. Tsisy atahorana izany. Jehovah miahy anao, Jehovah mitahy anao, Jehovah manome ny fitahiany, dia Izy Manome anao izay ilainao rehetra, fa tsy avy amin'olombelona ny fitahiana andrasanao, avy amin'i Jehovah Andriamanitsika. Hitahy anao Jehovah ka hiaro anao. Hampamiratiratra ny tavany aminao Jehovah ka hamindra fo aminao. Hanandratra ny tavany aminao Jehovah, hitantanany ny fiainanao mba hanomezany anao fiadanana amin'ity taona ity. Isaky ny mivoaka ianao, vin sur vin mivoaka tao. Miditra avy any ianao, vin sur vin mivoaka avy any. Amen. Dia notanterahan'ny Tompo aminao izany fikasany navadiko ho tsodrano ho anao izany, ho voninahitry ny anaran'Andriamanitsika, fa Andriamanitry ny fitahiana, fa tsy Andriamanitry ny fanozonana, Andriamanitry ny fahasambarana, fa tsy Andriamanitry ny ozona, Andriamanitry ny fifaliana, fa tsy Andriamanitry ny alahelo sy ny fahoriana, Andriamanitra Manome fiainana sady hanome fiainana be dia be ho anao ny Andriamanitsika. Izy mahatanteraka izany. Mpitondra teniny fotsiny aho. Raha nifoha halina aho, tsy fantatry ny olona tao an-trano akory izany. Nanontany an'ny Tompo aho, Inona ry Tompo ny teny fikasanao an'ny zanakao? Inona no tadiavin'ny lahy hozy izy? Tompo reto ny texte efa nomenao ahy rehefa niomana aho. Ka ireo ny texte inona mbola andrasan'ny lahy sy anontanian'ny lahy hozy izy? Tahio, ho tsofy rano, ampaherezo ny zanako, mba afahany miatrika ny fiainany, fa tsy hitanondrikondrika, alahelo, hisentosento, ary eny dia hitory ny olona molotra hoe aiza i Andriamanitra ao, tsy sahy manao izany amin'ny zanako. Andriamanitra nitahy ny zanako, izay Andriamanitra niteny tamiko izay, ho tahian'Andriamanitra ianao zanako, ho voninahitry ny anarany. Amen.